tao anatin'ny fotoana maromaro no nanarahantsika mikasika ny fanaraha-maso ny fahasalaman'ny iomby. Anio kosa isika manomboka amin'ity fandarana anio ity hijery lafin-javatra hafa tanteraka. Ny fitojoana lasa teo no nanamarihana ny andro eran-tany ho an'ny sakafo ara-pahasalamana. Tsy dia amin'izay lafan'izay loatra nefa na dia mifanindran-dalana aminy fa tadidio fa ny sakafo koa dia misy tsiro ary misy hanitra izay hoentiny mitondra fahazotokomana mahatonga atsika hanana ny fahavitrihana eo amin'ny fisakafoanana ka hitondra fahasalamana ho an'ny vatan'olombelona. Eo zany ny fandaharantsika androany, miarahaba antsika mpijery ny televiziona malagasy anasananao ity fandarana ity. Ety amin'ny Fofifa ety Ambatobe no misy atsika ivitoeram-pikarohana anankiray, misy ny antsoina hoe laboratoire d'analyse sensorielle. Inona marina moa zany ny analyse sensorielle? Ny analyse sensorielle dia teknika ara-scientifique anankiray izy io, hijerena ny kalitaon'ny sakafo, tsy voatery sakafo koa fa afaka ampiasaina amin'ny fitaovana hafa fampiasa amin'ny andavanandro, fa tsy voatery ho sakafo ihany. Ny tiana resana eo dia ny kalitao araky ny fahenon'ny fitaovam-pahenon'ny olombelona. Eo zany ny maso, ny sofina, ny orona, ny vava ary ny tanana. Miara-miasa daholo reo satria ny olombelona zany hatreto dia tsy mbola voasolo amin'ny alalan'ny reny fitaovana ara-scientifique reny, satria ny olombelona sarotra be miditra daholo amin'ny fitiavany, miditra daholo ny fiainany hatramin'ny fahazazany, ny heniny fa nahatreny amboaka dia mbola misy fiatraikany amin'ny fitiavan'ny sakafo anankiray raha izay no resintsika. Zany ohatra hoe misy ohatra zao raha manoloana sakafo anankiray misy ty iny sakafo iny ary misy tsy ty, nefa n'izay zavatra izay ilaina fantatra ihany izay mba ahafana manatratra n'ilay filan'ny mpanjifa, satria tadidio fa na dia eo ary ny sakafo mahasalama na dia eo ary ny sakafo mitondra otrikaina dia tsy maintsy ny mpanjifa ihany no mamefy ny valiteny farany hoe ka mazava ho azy fa raha tsy maharesy lahatra azy ny lafiny zavatra tsirony ohatra na resaka bika na ny araky ny fahenony anazy ny fofony koa anatiny dia tsy vidy an'iny mihitsy izy, na dia ampahafantarina azy ary mahasalama iny sakafo iny na hoe mitondra iny. Ka izay zavatra izay mila jerena koa zany le lafiny kalitao ara-sensorielle moa zany le filazana azy, organoleptique amin'ny fiteny azy amin'ny fiteny teknika, mba ahafana manatratra indrindrandrindra izay resaka kalitao any amin'ny mpanjifa izay. Ndao aritsika iroso avy hatrany ary dia hanatona ny laboratoire isika. Salle de préparation ity sika, salle de préparation izay atao hoe fa misy zavatra vitsivitsy izay isantarantsika an'ity fandarana ity ka ampahafantarana antsika ny hoe inona moa zany ny zavatra tao ato itohin'ilay fanazavana teo ny resaka hoe analyse sensorielle izay. Ny hitantsika eto aloha zany zao dia mahita karazana biscuit maromaro zao izy zao. Biscuit maromaro isika eto ireto rehetrarehetra zany hita eto. Tonga dia ny fanontaniana voalohany dia hoe inona sy navy izy ireo dia natao inona izy ireo dia inona izy zany amin'izao fotoana izao. Napiasa akora maro zahay avy amin'ny lafarinina samihafa. Misy ny lafarina avy amin'ny ovy, misy ny lafarina avy amin'ny vomanga le manome nofony. Farinina ny blé ity zao le tena témoin zany ny filazany tony, zany hoe nalaina tamin'le araky le fampiasana azy amin'ny andavanandro, zany hoe farine de blé ny tena fampiasa raha manao biscuit. Fa izahay indray dia napiasa lafarina koatra n'le farine de blé tony ity zao ohatra mangahazo.
farine avy amin'ny mangahazo farine avy amin'ny sorgho apemba hozy tsika farine avy amin'ny vary farine avy amin'ny vomanga manome an'le nofony mavo akoatran'izay dia ny farine avy amin'ny ovy efa voalazako teo koa ny tanjona tam'le izy dia mijery hoe inona lafarine mety afaka ampiasaina zay asolan'le lafarine blé zay efa mahazatra antsika avy amin'ny akora vita eto Madagasikara ihany moa zany mazava ho azy ny tena tanjona satria hiala amin'le hoe fanafarana sy mamelanja ny vokatra vita malagasy dia reto zany reto zao fanandramana raha ohatra raha resiko zao ty zao ny akaiky nafangaro ny farine de patate douce à chair orange zany hoe le vomanga iny zany navadika ho lafarine vomanga le manome nofony mavo io zany dia nafangaro 20% ny farine de blé ary 80% le farine patate douce nandramana zany hoe tafavoaka velo zany natomboka tany amin'ny 100 aloha le farine amin'ny patate douce dia naena tsikelikely afana mijery ny toetrany rehefa aveo satria zay mihitsy le tena tanjona zany hoe manahoana ny toetrany biscuit iny rehefa ohatra ka hovaina amin'le akora efa mahazatra dia nanao fanandramana misy teo lafin-javatra naresaka betsany zany hoe misy fotoana zany izy tsy natao 100 misy fotoana izy natao 100 dia rehetra ny andrana fotsiny zany andrana aloha reo zao andrana dia mbola najanona eto aloha satria tiana jerena koa hoe rehefa afaka taona maromaro izy manahoana indray ny toetran'le biscuit niova ve le izy misy ny lafin-javatra misy ohatrany hoe biscuit tsy mataty ela loatra izy arakaraka le akora zay nampiasaina mety zavatra misy mihitsy koa mantsy zany hoe mora andairan'ny bibikely izy raha ohatra ka mipetraka amina toerana mando ohatra na hoe apetraka fotsiny ohatra zao dia anisan'ny fanandramana natao daholo zany satria le kalitao tsina zany tsy zavatra ray no jerevana fa lafin-javatra maromaro dia miaraka nyjerena daholodaholo atsika amina toerana anankiray inona moa zany ty toerana iray ity ato zany ny tena ma laboratoire d'analyse sensorielle azy satria misy an'ireo cabine filaza azy na box ametrahan'ny olona manao fanandramana le olona zany sarahana mihitsy tsy mifampijerijery zay zavatra ataony dia ato izy no manao fanandramana araka izay zavatra angadrasana aminy misy taratasy zao afaka ampiasaina amin'izay misy koa indraindray ao anatin'ny ordinateur zay ampiasain'le olona io dia afaka metrahana fantaniana fa arakaraka le étude moa zany indraindray taratasy ampiasaina indraindray ordinateur fa tsy voatery hoe izy roa dia ao anatin'ity salle ity zay zany no miantso ny olona dia mipetraka izy dia manao ny fanandramana tena zay mihitsy ny salle de dégustation izy zany ohatra ka tenenina amin'ny fiteny tsotsotra ity zany tsy mety mihitsy raha tsy hoe misy fanandraman'ny olona tsy maintsy fanandraman'ny olona aloha zany izy no ino ahafantarana ny hoe mety amin'le olona ve le izy sy ahafantarana ihany koa izay mety fanamarihana ataon'le tsy voatery hoe le mety amin'le olona satria misy karazany telo tsara marina koa zay ny analyse sensorielle le tena matetika fantatritsika zao dia le hoe ahoana ny fitiavan'ny mpanjifa azy fa akoatran'izay koa nefa mbola afaka jerena koa hoe ahoana ny toetran'le sakafo satria izay toetran'izay koa ilaina fantatra zay ahafana mamaritra ny antsoina hoe fiche technique ana produit ohatra na ahafana koa mametraka amin'iren'le emballage na produit ireny hoe ty produit ty raha mijery antsika any ivelany ny divainy iny zareo dia efa voasoratra ao mihitsy hoe ty divay ty dia fruité boisé sy ohatr'izany ka reny soratra tsy anarana moa zany fa toetra zay ananan'ilay divay zao raha rezatra zay ohatra zay dia zavatra avy amin'ny analyse sensorielle namoaka an'izay hoe ty divay ty dia manana an'izao toetra zao inona zao ty eto ty izy zany zao ohatra na fanandramana natsony izy zany efa nisy lalana maromaro zany aloha nafany tonga teto satria mbola nisy fanontaniana napetraka tao fanandrify amin'ilay sokajin'olona zay andrasana ve izy dia rehefa ohatra ka mafehy an'izay izy dia atsony izy dia tonga izy manao fanandramana misy rano zao hitantsika ireo tsika zao mety gaga hoe rano zany ve dia mila andramana misy tokotra ny toetran'ny rano zay mahasamihafa azy na dia ataontsika reny rano anaty tavoahangy reny dia samy manana ny toetrany daholo misy ny sasany misy an'olole akora ao anatiny zany hoe le minéral zany moa no tiana resana amin'izay dia efa mampiova ny tsiron'ny rano
reny viditsika nana reny dia misy koa lafy-javatra hoe resaka défaut koa afaka tadiavina ao anatin'ireny sakafo reny raha ty rano ty zao afaka matarana hoe nisy défaut avy amin'n'le fipetrahan'le tavoahangy plastika ela loatra tamin'ny masoandro dia manome toetra na rano izay tsy tokony ho hita anatin'ny rano anisan'ny zavatra jerena koa zay tiako marinina kely koa le teny manontany teo hoe tsy voatery le resaka fitiavan'ny olombelona foana izy fa mety le toetra n'ilay vokatra mihitsy ny mila fantarina ohatra zao hoe reny mpamokatra sakafo reny any amin'ny sehatry ny orinasa zany dia ilaina ihany zareo formena mba hay amantatra hoe toy ny ahoana daholo ny toetra n'le sakafo izay tokony ho ananany ary inona ny toetra izay tsy tokony ananany refesina daholo izay zavatra izay fa tsy resaka fotsiny hoe tenenina mivava refesina dia efa misy fomba fandrefesana anazy ary ny refiny rehefa avy eo avadika ho kirakiraina le totanisa dia matafavoaka interprétation dia ahafana maka conclusion hoe nanahoana zany ny sakafo anankiray iny nanaraka le fenitry n'le orinasa izay napetraka le orinasa ve fa raha sa nisy défaut tao anatiny tao izay tokony ahitsy agny anany amin'ny famokarana ohatra lafin-zavatra ohatray koa zany ilavana ny analyse sensorielle fa tsy voatery foana amin'le lafiny hoe tian'ny olona ve lesa tsy tian'ny olona zany hoe mapetraka inona zany zao no ataony eto rehefa io zany zao mameno le io rano io zany zao nasainy nandramana efa misy filaharany nakany amin'ny akavia makany amin'ny akavanana dia iny rano io rehefa avy eo efa samy manana ny kodiny dia iny kody iny ny ahafantarana hoe amin'ity taratasy ty dia kody ty zany no valinao alohany dia rehefa avy eo indray izy miova taratasy hafa indray dia miantso anay izy hoe ahoana indray ny fandehany manaraka dia misy bokotra izay mirehatra io amin'ny ambonin'le olona io dia miantso anay izy zany hoe tsy mitabataba mihitsy zany tsika ato anatin'ity sala ty fa manantona moramora ny mpikarakara dia izy no efa misy fanazavana zany moa zany talohan'ny idirany tato hoe rehefa miantso anay no dia potserina ibokotra io dia omena indray ny manaraka dia mamala le fanontaniana izy arakaraka izay fanontaniana teo ty zao fanontaniana ny tanina eto izay hoe na eny tsiron-javatra akoatra n'le efa nianarana ve satria efa nampianarina mantsy izy io talohan'ny androany zao dia efa fantana zany hoe rehefa mijery rano zany tsy tokony isan'izao tsirona ohatrohatro zao maromaro izy ireo fa tsy zavatra anankiray dia rehefa mahay mamantatra zay izy dia izy zany afaka mamoaka hoe ty rano ty dia tsy manaraka norma ozy amin'ny fitenitsika tsotsotra satria misy ny tsirony zavatra izay tsy tokony ao anatin'le rano mifarana ny fandarantsika ny androany aloha zany dia nahafantarantsika ireo toerana samihafa izay ampiasaina no fantarantsika teto ny toerana fanaovana analizy ary teo ihany koa ireo toerana izay hanomanana ireo karazan-javatra samihafa izay ho fantarina sy hanaovana zany analyse sensorielle izany amin'ny fandarana manaraka dia hamantatra mihitsy tsika satria nahita vokatra maromaro tsika teo ho jerentsika hoe inona sy inona avy ireo akora ampiasaina mba hahazonan'izy ireny ary tahaka ny ahoana ny fomba izay anamboarana azy mba ho tahaka ny endrika izay nahitantsika azy teo mametraka ny mandram-piona tompoko lahy sy tompoko vavy